Arahabaina ry Neny. Ekeko sy marina hoe Anjiary no mampiavaka ny fotoana androany. Kanefa dia rariny raha abaribary fa andron'ny reny rehetra eran-tany. Kanefa raha amiko ny tena izy tsy tokony fotoana toy izao ihany. Satria isan'andro ny lehibe sy ankizy no tokony hoe hankalaza an'izany. Ny fitiavan'Neny anie tsisy fetra. Tsy misy takalony na koa sandainy. Ataony daholo ny zava-drehetra noho ny fitiavany anao sombinainy. I Neny namana, nitrotro, nitaiza. I Neny niaritra ireo jalijaly. I Neny sady namana koa no sakaiza. I Neny miezaka foana hampifaly. Koa mifalifalia dia mirana endrika. Korahana ny anio, ataovy izay mety. Tolory aza ny fisaorana mendrika. Arabaina ry Neny fa tratry ny fety.